Safidiko nolalaoviny Lalaina, Angeline, Mampitsony, Oscar niaraka tamin'ny Odilon, Simon ary Joro. Teo amin'ny lafiny teknika Naina Rakotondranaivo, tompona andraikitra sy mpanatotosa Simon Menjanahary. Arak'ilay taratasy tamin'ny bouquet de fleurs nomenao iny sefo a. Dia ahoana tompoko? Dia manasa izy hiaraka sakafo aminy ato amin'ny hotelintsika. Ka heveriko fa zava-dehibe amiko izany. Dia lazao Rosely ihany nandamina sy hanadio tsara ilay efitrano manokako fandraisako vahiny. Ataovy jaune vert ny décoration dia couvert ho an'olona 4 rapetraka ao satria mety miaraka amin'ny chauffeurany izy. Dia izaho sy ny assistantko no hiara-misakafo aminy. Raha tsy diso madama, ohatran'izay ilay vahintsika e? Ilay tovolahy hitanareo tamin'ny télé iny mihitsiny, ilay candidat sénateur e. Ay, mihaja be kosa ane iny e. Efa elana izy sefo nangataka fionana tamiko e. Saingy tsy nazoto mihitsy satria hitanao ihany le prestige. Fotoana izao ionako aminy, mino aho fa tafarainy ty sy maniny. Zany a? Dia izao ry sefo a. Mba say vao miakatra kely aty amiko ny mpanao masazy sy ny mpamboatra volo fa ilaiko haingany. Dia afaro ihany koa i Volatiana hijery izay akanjo mety amiko. Satria manko mba mila manao metimety aho fa mbola tovolahy izy e. Madama zany a. Ka tandremo aho sao misy adininy sefo izay. Fa voaray izay madama, ataoko tsisy very mihitsy izay na ny ray ary. Fa izao ry sefo a. Aoka mba tsisy alala zao mihitsy mipiasa ato a. Aza matahotra ianao. Ireo irery ihany no tiako hiaraka mikarakaranao an'izany e. Aza adino fa amin'ny 7 ora alina io e. Sotra fa voaray madama dia mirary fahombiazana ho anao e. Ka fandiana ary e. Tena tia mijanona amin'ny fiara tia mihitsy ilay olona andrasan'ny madama. Tsy manome tsiny azy aloha raha nanao fomba fanomana tena toy izao iziko. Hay olona mihaja be toy izao ty Ramsey ty. Fa ny mahagaga dia tena mbola tovolahy mihitsy izy izany a. Mba inona reny mahatonga an'izao e? Ny fitiavana koa moa tsy misy fetrany. Sady mitetika ny vola be ny madama angamba. Aloha amboamboarina tsara aloha ny fitafy sao dia Manahoana ianao Ramsey? Salama tsara tompoko. Rôle fa tompoko sy fato amin'ny hôtely Laetitia. Dia inona no azoko ataonao izay e? Izaho kosa no mandravy arak'ilay bouquet de fleurs nalefako taty aminareo. Ay, ianao zany no vahiny andrasan'ny madama? Izaho tokoa no izy ary mpiara-miasa amiko ty miaraka amiko ty tompoko. Andraso ary fa ilaza aminy hafa efa miandry anao izy tompoko. Sefo a, efa tonga ve ny vahintsika? Ie, izany indrindra no andehanako aty aminao madama. Efa tonga tokoa izy. Ay, ahoana kiry rindra? Tsy misy tomika izao fitafika izao a? Metika izao fa zataitaitra indria. Inona no akanjo anaovany ao Rolfa? Tena mihaja zany madama. Sady natao an'ny fety takariva. Zany io, ampandrosoe ary izy e. Dia avy dia asay voatery ny rose ny couvert. Dia aza atao taraiky ny sakafo fa sao mbola maika izy a. Première rencontre mantsy io dia tokony tsisy tomika mihitsy. Voaray madama. Ahoana vonandraina eo izy sefo? Tena efa sasa miandry anao izy tompoko. Andao mandrosoanareo. Manahoana ianao madama? Bonjour, manasanao hipetraka ary mandrava tompoko. Ary izy kosa no solo mpiara-miasa akaiky amiko izy. Ay, dia faly mahalala anareo mirahalahy ary faly mandray anareo ihany koa. Izy kosa no rindra mpiara-miasa akaiky amiko. Sefo a?
Ahoana madama? Vonona ianao a? Eny madama. I Rose a? Ahoana tompoko? Vonona ve ianao? Efa tena vonona tokoa sefo a. Fa dia manahoana loatra re izao vahintsika ao izao dia andrandraina be toy izao e. Mihaja sady tovolahy izy ao a? Ka sao dia tsy mety kosa aloha izao fitafiko izao sefo a. Anala baraka ny madama ane e. Mety izao e. Fa mandehana aloha ateriko vera sao misy miantso eo izy. Eny ary. Mandehana miadana ihany Rose fa aza taitaitra. Hoay. Fa naninona ianao e? Tena tsy fantatra. Aza taitaitra moa fa mandehana miadana e. Mandehana aingana aloha dia soloa reto fa za iantso ny sécurité hanaly reto potipotika vilia reto. Aingana ianao. Tena loza marina. I mandravy io ao io. Fa inona ary ny dikan'izao? Dia io izy ve izany ilay vahiny nandrasan'ny madama ka nanaovany an'izao fiomanana rehetra izao e? Tena tsy mazava amiko mihitsiny. Sa ve dia sanatria miaraka amin'ny madama izy? Tena tsy vitako ny ametraka an'ireto vilia reto ao marina ka Andriamanitro, inona reto e? Fa inona ary ty mampijaridina ohatran'ny poto ty? Aingana ianao fa aza alefa lavitra amin'ny vilia vaky ny saina e. Sefo a, tena tsy vitako mihitsy ka. Marina, tena tsy vitako e. Aza alaina baraka Rose a. Angana ianao dia andao hiaraka isika sy ianao ary ametraka reto. Fa inona nefa no antony? Tena mbola tsy mahay mametraka servisy amin'ny vahiny toy ireo ako. Sao a? Rehefa mahatsiaro tenao mangovitra ianao dia aza mijery ny client mihitsy. Eny ary. Aleo somary ataoko manarona ny tarehako ny satroko. Dia alefako aty aloha bebe kokoa ny sangako. Zay. Mety ve izao sefo sa sao dia tsy mety? Tena voamaika manome endrika anao jereo angety izy. Fa ohatra tsy dia tazana loatra indray ny tarehinao a? Tsy maninona ka. Ay, d'accord, vonona zany. Ie. Andao amin'izay ary. Dia izaho no arahana. Izao ny torohevitra tsotra. Izaho no mametraka fenao no manolotra. Mettez-vous à l'aise, monsieur le sénateur. Aza ela loatra moa sefo a. Sao mbola maika ny zareo. Ohatry ny misy zavatra tsy dia mazava amiko madama. Ka isika nge mbola tsy niresaka akory e. Mino fa rehefa tafaresaka tsara tsika dia mety hazava ihany izany. Aiza foana ary zareo? Raha tsy mahadiso ahy tompoko, ianao ve izany madame Nicole e? Ie, za mihitsy ka. Izaho no mitantana ity hotely ity. Ny marimarina koa mantsy dia anentoko izy ity e. Ny marimarina koa mantsy dia anentoko izy ity e. Izy mantsy tsy tamana eto Madagasikara tsony fa any ivelany ihany. Dia izaho no manao izay hampandeha azy ity. Inona daholo azy izany? Ka nisy bouquet de fleurs nalefako izay mantsy tompoko ka nanasako an'i Nicole mba hiara-misakafo amiko izao arivo izao nefa. Eny e, ka voaraiko tokoa iny. Ary izay no nanaovako an'izao fanomanana toy izao. Ato amin'ny hoteliko ve dia ianao no anasa fa izaho mba nanomana. Io napetrako ety ve ilay bouquet sa tsy izy io ry monsieur Mandrava? Ie, izy tokoa io fa. Aza ny salasala re ianao a. Angamba tena diso adresy mihitsy sa madame. Fa diso adresy ahoana moa? Ka ilay Nicole mpitantana an'ity hotely teny ino? Monsieur le sénateur, izany izy. Tataronao nga fa tato aminay anie no nanaovana ny fanomezana anareo tamin'ny herinandro e. Tena ohatry ny ento mazava loatra izany solo. Andao mihitsy aloha tsy lehilahy nefa tsy mazava ato izao. Zay anie nefa nambarako anao Ramose. Aleo mihitsy aloha madama izay andeha fa tena tsy ianao mihitsy ilay Nicole ny fotoana taminay ka. Andao Ramose. Fa inona re izany e? Fa tena marina izany solo. Tena tsy fantatro ity. Fa avelao mihitsy aloha izay madama andeha. Miala tsindry reto ko. Ino zareo fa nivoaka marina. Tena mody somary amafatana eto aloha. Fa rono ary Ramose. Ahoana izay tompo? Angaty tonga anao tamin'izay olana saiko nomena azy ilay bouquet de fleurs. Manala baraka ahy amin'ny lehibeko ianao Ramose a. Tena izy mihitsy anie tompoko no nomeko azy.
Ka tsy io mihitsy ilay olona nomena fotoana hisakafo niaraka aminay e. Sady zahay no niomana hanasa azy fa tsy izy mihitsy. Tena tsy mazava amiko indray izany. Andao aloha andeha fa mampizirapizra ny loko izany solo. Tena tsy mazava amiko mihitsy izany e. Fa tao lasa ry zareo sefo a. Sa sao dia ilay fihetsiko namaky fitaovana teo ary no... Tsy misy ifandraisany mihitsy izany Rozy a. Fahatairana mpiseho reny. Fa tsy tokony hiveriny indroa satria azadiny mihitsy fa ianao no tena atokisan'ny madama matoa nasain'ny karakara niaraka amiko tamin'ny ity androany ity. Fa ny tsy mazava amiko dia... Sefo a? Eny madama? Fa iza mariny ireny olona ireny? Ary iza no nanome anao an'ity? Le olona niaraka tamin'ny teo iny toko. Ka maninona izy no milaza fa aty izao no nandrasa niara sakafo aminy? Tena mangala-baraka sy manetry ny voninahitro mihitsy ianao Sefo a? Ka izy ary no madame Nicolas ato afa-tsy ianao. Mazava anie ny adresy madama fa ianao no madame Nicole mpitantana ny hôtely Laetitia. Zahay vao mazava amiko. Za mihitsy no nandefasiny an'iny bouquet de fleurs iny. Tena marina izany. Lozy ty marina. Miverina fandroana izao Sefo dia roako anao a. Ary dia efa mampitandrina sao misy amin'ireo mpiasa ireo manao sanga mahery toy izao fa sady tsy vitany hoe roako tato fa tsy maintsy gadrako ihany koa. Mazava? Ohatr'izay aloha madama. Andao mihitsy aloha anao aterina naka sasatra tsy amin'ny fitrilany ako madama. Ka tsy lasaka. Inona no tiany atao? Rozy a? Eny madama. Ok, raha atao ilay décoration afaka mandeha miody indray rehefa eo. Eny to. Tena misy zavatra maizina amiko mihitsy Rozy a. Ahoana koa misy bouquet de fleurs ho diso adresy izany? Ay ve masika be toy ireny madama rehefa tezitra e? Satria moa ato aloha no asa dia mandefitra ianao na dia zavatra tsy nataonao azako. Na dia ireo mpiasa eo ambany fahefanao aza ve no manao fahadisoana toy ireny dia aza foana ny zavatra misy? 20 taona izay no niasako tato. Ary fony mbola velona ny vadiny no efa niasa tato a. Namana be izay roalahy ary izy mihitsy no niantoka ny fianarako 2 taona tany ivelany hitantana ireo asa rehetra ato. Maty izy saingy lasa hotrosa ho any fieritreretako ny soa nataony tamiko. Ka na dia misy matetika aza ny toy izao dia miaritra ary izany no ataoko anao hoe izaho fezina tsara izay ampianariko anao. Tsy voizina hiasa amin'olona izany sika. Fa mandehana aloha fotoana iasanao dia afaka miala sasatra ianao sa handeha hody? Tsy maninona fa hijanona nampy anao any io alina. Mampalahelo ahy loatra ianao ko. Fa inona nefa nahatonga ny zareo lasa e? Tena tsy haiko fa iny sika mbola tavela taty iny no izy nivoaka. Fa ny tsy fantatro dia ny hoe tsy izy hono ilay Nicole tokony hiara-misakafo aminy dia izay. Tena lozako marina. Dia ahoana raha sanatria ka tratra amin'izao a? Za koa tsy nanampo hoe anao zavatra toy izany mandrava. Sady malahelo azy any malahelo an'ny madama ihany koa. Nefa malahelo an'ny Sefo. Dia inona izao navaliko amin'ny mandrava rehefa miony zahay? Aza dia variana mieritreritra loatra fa mandehana fotoana iasanao fa efa mahazatra any toy ireny. Rehefa feno koa ve moa ny kapoaka toko tsy maintsy miala ihany any aoriana e. Avelao misy lesy loha solo atory fa tena ka mbola tsy nisakafo kosa anie ianao Ramsey? Tsy manino izany fa tsy te hinana koa e. Mehoa fotsiny aloha ilay fanafody vititsika teo dia mandehany se mijery sakafo ansiany. Ary samy mijanona ela any fotsiny e. Tsy mety izany Ramsey a. Ahoana no ndozako anao rehereto? Izay ataony siary fa avelao aloha atory kely e. Jereo fa ohatra mbola misy mofo dipaina sy fromage ao anaty frigotsika ao. Ramsey, i Rose ty miantso anao ty? Raha isao ary. Mademoiselle Rose? Fa... Izaho ty fa tsy mandrava e. Ay, manao ny solo. Fa aiza mandrava? Io matory io izy fa ohatrany tsy dia salama loatra. Fa naninona e? Sao dia reraka loatra kosa ary? Tsy dia izany mihitsy ka. Tena matory anga izy sa reraka be? Andraso ary aloha vetivety e.
Ramsea, mitady anao izy. Eto ty ary, mahanahoana Rose? Za salama tsara fa ianao zany no nanino? Ohatrany tsy dia metimety loatra amin'ny fahasalamako e. Nefa mbola hiatrika zavatra goavana raha pitsy dia naleoko aloha somary mamonjy fatoriana kely. Nefa zaho ary afaka maka aty ve solo dia ho any aminao a? Sao tsy mety zany Rose a. Dia ahoana no fiarahanao mamanao sy Alvin? Oay, marina izany. Nefa mampalahelo ahy ianao amin'izany salama zaniko. Sa sao dia fandehanako any kosa ary tsy mety aminao? Satrotra aza ho aty ianao Rose a. Fa raha ohatra moa avelany aminareo dia azoko apakana solo any ianao. Hiezaka andresy lahatra ny zareo fa asaivitsena ny solo eo amin'ilay insotrotsika lasopiny fotsiny. Ho teneniko ilay olona mipetraka ato ambadika anay mba hanatitra any. Zay a? Eny ary. Ahoana hoe Ramsea? Izao le solo a. Mandeha any si a. Dia hitansi moa ilay toerana fisakafoanana eo akaiky ny polisy eo tsara lalana eo. Le eo anelanelan'ny caisse d'épargne sy ny polisy? Ie, io indrindra. Tsy na hoeny fa ho avy aty hono izy. Mety ve zany anefa e? Mandehana moa aloha izy fa tsy manino zany e. Eny ary tompoko. Dia izany no zava-niseho Rose. Mba mahakaka ihany zany a. Nefa dia tao amin'ny hotely foana anyko eo. Fa misy olona mitovy anarana aminao ve zany ao? Anefa sa ahoana fa tena mabaraka mihitsy any aho e. Eny, le fianakaviana anankiray to misy Nicola ihany ny anarany. Somary be fetikatsehany izy. Ka olona toy izany mihitsy anie nandray atao e. Ary zany reny zany no niaraka taminy? Tena marina izany. Inona ny tena marina? Efa misy zavatra tsy dia mazavazava ihany aho e. Hatramin'ny ndraisan'ilay nenitoako atao mantsy somary misy filonan'izay eo. Ka heveriko mety zany angamba. Nefa dia mampitanjona anao aho fa tokony hitanjona marina ianao. Tena misy zavatra tsy mazava ampy mihitsy ao. Tena marina. Fa avy aloha janonany zany fa efa vita aloha iny e. Ny atriana ny rampitsilay izao no eritreretina. Dia mba hoviana aloha no afaka iona amin'ilay zanakao a. Sa sao dia tsy hitako kosa ary. Aza misaina an'izany ianao ry mandrava. Tsy miasa ny farany herinandro dia amin'izay entiko izy. Eny ary. Dia amin'ny firy ianao no miditra amin'ny maraina? Amin'ny valo sady efa nitondraka andrisoloha koa. Fa hono a, mba ahoana ho isolo amin'izao fiarahantsika izao? Sy dia mametraka olana loatra amin'izany izy e. Fa ny tena tsy tiany dia no hoe mety amin'ny hanakotan-doha aho ny fiarako aminao. Eny, somary hitako sy tazako amin'ny fihetsiny tokoa aloha izany. Nefa ry mandrava tsy dia tokony asiaka loatra izy amin'ny fifampikasoanao amin'olona. Aza adino ihany koa fa ny anarany antoko politika ilatsahanareo anie ka anarana azy toana ihany e. Ary ny olona tsy hifidy antoko fa olona, ka tsy maintsy andinika sy hijery anareo tsirairay avy ireo izy. Inona moa no hifidianany an'izay olona mpanambony tena sy miavinavina any? Izay mahay mifandray aminy ihany no safidiany. Ka jereo ihany izay... Izany anie no ataoko hoe mampitombo ny hevitry ny fisianao ve? Misaotra Rose. Zava-dehibe amiko izao fanampiana ho azy izao indrindrandrindra ny ara-moraly. Marina mihitsy izay fa efa mifolo alina sahady anie izao e. Aleo atory amin'izay sika soa reraka ianao ko. Fa tsy misy fanafody tokony mbola hohaninao tsony moa? Tsy misy tsony ka. Sady zaho anefa tsy dia manatsony e. Eo dia mandaingo indray ianao. Nefa jereo ny masonao mbola mena be. Io masoko mena io Rose vokatry ny areloko tamin'ny tsy nahitako anao tany amin'ny hotely. Fa tsy dia maninona akory e. Fa dia nalahelo ve? Izany tokoa ngamba no atao hoe rehefa tsy dia tany. Ka ianao kosa ny tokony mba niantso ahy rehefa handeha tany. Nefa ny telefonako dia any aminao. Ka saika mba ataoko surprise aminao tsy nalisika moa. Okizay ary moa e. Etsy ho safosafoka ianao dia mahita tory amin'izay. Hitanao, tsy hoe tsy hitanao fotsiny amin'izao fa tena eto akaikinao mihitsy. Izany io. Eny ary. Rose, Eny tompoko. tokony ho tsarovanao foana ilay resaka nataoko taminao fonisika ny aona voalohany tato a. Fa anisan'ireo mpiasa teny etokisan'ny Madame Nicole ianao. Tsy adiniko ary fantatro koa izany sefa. Fa misy fihetsika na toetra tsy mety hitanao tamiko ve? Tena izay mihitsy no saika ho teneniko taminao. Satria tato ato ohatra mahatsikaritra toetra tsy dia voajanahary aminao izany a. Tsy azoko tompoko.
Tsy azoko mihitsy fa ohatrany tsy mety manatitra sakafo eny amin'ny table d'honneur zany ianao. Lasa manana traky zany rehefa misy vahiny. Ireny anao fanina tampireny. Marina izany sefo nefa tsy fantatra ny izay mahatonga an'izany. Ka izany anie no tena antony nanontaniako anao hoe fantatrao tsara ve ny asa ataonao ato. Izao aho vao mahita fa tsy vocation-nao mihitsy ny asa ato a. Diso izany fijerinao izany tompoko. Tena sitrako sady tiako. Mbola tsy nisy iray volana akory izay no nandraisanao ny asanao. Adinio tsara. Tsoriko aminao Rose fa raha vao teo ampandraisana anao aho tamin'ny fiaonantsika voalohany dia hitako fa ohatrany tsy mendrika anao mihitsy ny asa ato. Na dia izao fijoronao izao fotsiny aza jereo angefa miavaka amin'ireo ankizy rehetra miasa ato ianao. Sefo a. Diso daholo izany fitsaranao azany. Mendrika ary tokony havita ny asa omena ato a. Na tsara na ratsy izao asako izao dia tiako satria mba ahafahako mivelatra sy mahafantatra an'izay mbola tsy haiko sy tsy fantatro ihany koa. Raha anontany ianao ary aho izao tamin'ny firy ianao no tonga ny teo maraina? Tamin'ny valo. Hitanao mandainga ianao. Tamin'ny valo mahery aho no efa nijery ianao sy nanontany ianao. Fa nandainga tamin'ny kely ihany na raha nilaza hoe efa tonga ianao nefa dia hitako ny nahatongavanao. Eny marina izany sefa. Nefa matokisa ianao fa tsy hamerina an'izany intsony aho. Ny fonana sy ny fangatahana tsy hamerina anie tsy maninona. Fa ekeko izany fa mbola veriko aminao indray ity fanontaniana ity hoe vohozona hiasa ato mandrakizay ve ianao ary ho fehizin'olona foana? Ka ahoana no ahafahanao hifehy izay olona ho fehizinao any aoriana? Raha ianao izay maniry ho mpifehy aza ankehitriny tsy manaja sy tsy mahafehy ny ora idiranao miasa. Mazava amiko ny tiana ao ambara sefa. Matokisa ianao fa tsy hamerina an'izany fandroantsony aho. Tsy tokony izany no atahoranao Rose fa ny tenanao sy ny hoavinao. Atandremo amin'ny sisa dia mandeha ary dia masotoa miasa. Misaotra sefo a. Fahono a, inona ny etsony sefo andry? Tena tratra ny laingantsika. Ahita ny nahatongavako teo. Marina izany satria toa ohatry efa nanontany ankizy tokoa izy a. Dia bedy ve ndry? Ny bedy tsy hoe bedy afa nahazo anatra. Firy aza ny ankizy miditra tara sy manao kitotoa ny asany ato ka manino ndry rero ny voateny? Iveriko aky fa fitiavany ihany no tenenany a. Fahono aloha ino izany zavatra niseho omaly arivo izany? Ka na zaho koa aneky tsy nahafantatra an'izay mihitsy. Fa nasainy nanomana couvert niaraka tamin'ny sefo aho dia gaga rehefa andeha anatrany couvert fa mandrava ny hitako miresaka niaraka tamin'ny madama sy ny assistanteny teo. Ahoana tsara hoe? Izany izy no hitako tao niaraka tamin'ilay soferany. Dia tazany ve ndry? Ka izany anie no nampiangaran'ny vilia tetỳ an-tanako niondrika nandroaka hainganareo vilia vaky amin'ny sady niodina any amboazy. Saika vaky ny raha nafenina raha izany. Dia ahoana? Tsy fantatry sefo sy madama ve ny fihetsika indry? Mety nahatsikaritra ihany angamba ry zareo fa tsy te-teny ateo amason'ireo client. Izany koa mantsy dia efa ahafantaran'ny olona ny toetrany mpampiasa ireny. Tena grave be izany. Dia indray izany no nampivoaka azy tao? Ka ny tsy azo indry dia nandefa bouquet de fleur ho ahy izy ary nanasa hiara-isakafo aminy. Ka indrinona sainy nefa i madama izany niandry azy? Ka izany mihitsy izao no tena lozako. Mbola tsy nambarako andriany ny tena anarako jereo ity karatro ity dia vakio ny anarako. Hoe ary hoe Lucia Arso Rose Nicole. Dia mety i Nicole io ve izany no nisoratany tamin'ilay bouquet? Izay indrindra. Satria mba tsy dia ahafantarany hoe miasa ato dia nolazaiko izy fa rehefa aty avelany dia misy miantso hoe Rose. Fa ny fiantsoana kosa any amin'ny hotely dia Nicole. Asa mba fantatry madama izany fa dia tsy haiko izay hafarantsika azy indry. Ka ny tena tsy nampoziko dia tia izy nandefa an'ilay bouquet de fleur. Tandremo fa efa tena mitady hitsapandriana izy izany Rose. Tena tsy nampoziko. Nefa koa
tsy afaka nakanazy nitady aty. Ka efa nifampiresaka taminy ve izany Dry taoriny? Ie, ny antso azy mody ny sehoana fantatry n'inona mihitsy. Dia ilay sofera no nandray ny telefaonina, tokony ho tamin'ny 7 alina latsaka. Omaly ihany io. Dia nilaza izy fa efa matory hono mandrava fa tsy dia forma loatra. Nasaiko nomena azy ny telefaonina dia hitako fa tena tsy salama tokoa izy. Dia ahoana ozy Dry? Tokony ho nody alina nefa toa lasa nalahelo azy dia nilaza fa ho avy any aminy. Nasaiko nitsena an'ilay soferany teo amin'ilay hotely ninananay lasopy teo tsara lalàna. Raha azoko tsara ny fandehan'ny tantara dia tsy nody tany an-trano izany Dry any. Ie, ny antsoan'ny mamanay fotsiny hoe misy client betsaka dia tsy afaka mody. Aza mba miantsoan'ny madama ny mamandry amin'izany fa dia kio sisa andraisina. Dia fantatro fa risika izany. Nefa inona ary ny tokony ataoko raha andriny teo amin'ny toerako? Na tsara azy koa tsy dia niinsista loatra mama. Dia natory tany aminy izany Dry? Kizaniko. Ndry no malala ny toyany. Tafita ny sipa. Atao vinaka ry mama no iona amin'izany namamamy izany Efa mijery an'izay fotoana malalaka ionantsika ry ary Alvinina. Ka izany foana kosa ny amin'ny mama. Zaho tsy miasa mama milahady dia raha miantso an'ny mama izy dia miaraka mandehandeha miaraka aminy sika sena. Fa izany olona namamamy izany ve moa manao inona sa manao inona? Manao asa tena. Ainy Alvinina ve aloha ny atao hoe manao asa tena? Ohatra ny asa atao mama ve? I mamy izao mandeha miasa dia isaky ny faran'ny volana vao mahazo karama. Fa izy kosa arakaraka ny asa vita no andraisan'ny karama. Mety mandray karama anankiroa na anankitelo ve izy na mety mandray koa? Ie, fa izy ndraiky misy ny azy tahaka ny mama. Raha vao tsy tonga miasa mama na tara dia bediny lehibeany. Fa izy tsy misy mibedy satria tsy misy lehibeany. Fa izy ihany ve no mibediny tenan'ny mama? Mazava amin'lahy kosa, mahay anie ty zanaka mamy ty. Dia ondrery mama. Naman'ny mama tena naman'ny mama ve aloha izany? Ie, ohatra ny kely naman'ny lahy iny. Asa izy kely anie samy mbola kely sady samy lehilahy kely koa. Fa izany naman'ny mama izany kosa ataoko toko sy vehivavy eo. Tapitra. Matory amin'izay ny zanaka mamy. Ka mbola tsy mety mikipy matory anie masoko sady mbola amin'ny 5 izao, mbola amin'ny 6 alina. Ka mama anie mbola hiditra miasa maraina ry Alvinina. Hita fa tsy tia mama valiana mihitsy ny fanontaniako. Ary fa ho valiako io naman'ny mamany Alvinina io dia sady efa olon-dehibe toan'ny mama sady lehilahy. Afa-po? Afa-po fa mbola misy anankiray farany. Tena farany Eny, tena farany dia matory amin'izay sika. Miaino ary atompoko. Izy izao no tia mama. Izany naman'ny mama izany ve sa dadan'ny Alvinina? Tsy hain'ny mama kosa ny mamaly an'izany. Sarotra be ny fanontaniana petraky ny mpanao gazety. Inona izany ny mahasarotra an'izany? Mamaly anankiray amin'ireo fotsiny anie mama dia vita. Ka raha Alvinina ary no anontaniako dia iza ny tian'ny Alvinina? Saiko ny mamaly azy. Ay, Alvinina koa tsy mahaiko. Ka mama kosa nefa nahita azy ireo fa i Alvinina mbola sady tsy nahita an'izany dadan'izany fa tsy nahita ny naman'ny mama ihany koa. Fa izao raha samy hitako daholo ireo dia haiko amin'izay mamaly amin'ny mama. Eny ary fa resin'ny Alvinina mamy. Atory amin'izay sika satria sao dia matory any am-pianarana any Alvinina raha mipitsony sady tara fidirana eo koa mama dia bedy. Manisa telo ary mama dia miara matory tsika dia ohatry ny mama. Eny ary 1, 2, 3. Bonne nuit mama. Bonne nuit Alvinina. Eliana. Eny. Misy zavatra tiako mba antaninanao kely vetivety
Azo hitako ka mikasika ny Rose izany zavatra tiany Sefo anontaniana izany. Miaino anao azy Sefo a? Tato ato dia ohatran'ny mahatsikaritra fa ohatra misy zavatra tazako manahira-tsaina ny Rose iny mihitsy a. Ohatran'ny mahamainy izany izy indraindray, taitaitra, matetika koa ny tara na indraindray mody aloha. Tsy afeniko anao fa efa nampiantso ahy Madame Nicole ary nilaza tamiko ny tokony hiovany toetrany. Ka mino aho fa mahalala bebe kokoa momba azy ianao a. Nefa mifanohitra amin'izany aza Sefo ny tazako sy tsapako aminy. Iny izy indray mandeha iny ihany no nisy fahatarana ary ny hoe taitaitra na zavatra fa tsy dia voamariko loatra tompoko. Eny ary, tsy maninona raha tsy mahafantatra ianao fa teneny fotsiny izy mba somary hanova toetra kely. Fa mba malahelo ihany anie ianao raha sanatria ka tonga mifandroahana azy ny hotely. Fa mety tonga amin'izany tokoa ve Sefo? Tsy afeniko aminao aloha Reliana fa mahafinaritra ana ny fomba fiasany na ny toetra sarika ananany izay heveriko fa toetra tokony ananan'ny mpiasa toa antsika. Nefa raha zavatra kely azo arovana ihany dia aleo arovana iziko. Eny ary fa hiezaka hiteny azy aho Sefo. Ao kanefa mba tsy dia atao fomba filaza masaka. Dia izay aky Rose ny resaka ny fanaovanay a. Zaho ary ny ndrefa mitady hatsapa zavatra madama. Mino fa mety ho vokatra n'ilay zavanseho indray ariviny angamba izao. Ka inona nefa ny fandraisany amin'izany fa ndry fotsiny mila mitandrina kely ato. Izany anie efa saika tsy nanekeko azy fa ndry ihany na prisika. Tsy misy miverin-dalana izany eo. Indry ve tsy mba hitsapa chance fa ho mpiasa trano toy izao foana e. Mila mitandrina fotsiny sika. Fa oviana izany izao nareo no manao fotoana? Milahadolakandro. Sady na izy na Alvina mantsy dia fa mba samy teo eo na honiko. Dia mba ahoana tokoa aloha hoy ny bandikely ndry petsapetsany iny e. Ny taona ny akiny kely fa raha izany fanontaniana napetran'izany aky tena saika tsy voavaliko marina e. Rose a? Oay, madama ary tia. Eo ndry aloha. Eny madama? Te anontany anao fotsiny aho hoe manana fandaharam-potoana ve ianao milahady? Fa ahoana madama? Saika ahoana re izany e? Ka raha manana ianao dia tsy maninona fa hiteny amin'ny Eliana ary aho e. Ny miaraka aminao mantsy no mba tiako. Nefa rehefa tsy afaka ianao tsy maninona. Miala tsiny indrindra re madama. Manaraka fa efa mba nanomana fotoana iarako amin'izanako mantsy ako. Fa efa elaela izay no tsy mba niaraka. Izany? Tsy olana izany aky fa azo atao hanimba ny programa andria. Fa tsy malahelo ve nefa madama? Tsy maninona ho azy izany. Fa nisy fotoanako aman'olona fotsiny dia ianao no saika nentiko. Fa hiteny amin'ny Eliana raha mety izy dia izy no entiko e. Dia mbola mamerina fialan-tsiny re madama. Ka azao ary asevy mandeha any amin'ny biraoko izy vetivety a? Eny ary madama. Aiza foana izany namamamy izany mbola tsy tonga e. Efa ho avy re izy fa miandry kely sika e. Tara lava ohatran'izany ve izy ry mama rehefa manao fotoana nareo? Tonga aloha foana izy fa androany angamba vao nisy zavatra nahatara azy. Iny izy iny ka? Aiza izany ry mama? Hitanao iny fiara somary maintimainty iny? Ay, ary tsara be izany fiaran'izany ry mama. Avy dia hiditra ao aloha azy izao ry mama raha vao mijanona eo izy dia ampanenoko ny klaksona. Mba nahita namana koa mama nahita an'ity olona ity a. Fa na izany aza tandremo fa mila manajolo ny Alvina. Manahoana nareo mianaka? Miala tsiny fa somary tarakila aho e. Amin'ny manaraka raha mbola tara toy izao ianao na dia 2 minitra aza dia tsy avelako hifanao fotoana aminao intsony mamanay. Inona ny voalazaiko anao teo? Manana akanjo izany tenao izany ry Alvina. Ary toa fantatrao ny anarako. Satria efa nolazainy mamanao tamiko. Manahoana aloha i Alvina e?
Zaho hitanao salama tsara zao fa reraka ny andrinareoko. Tena miala tsiny ry mandrava fa izay ilay efa nambarako anao. Ka inona ary no sazomen'ny Alvinalo hoe tamin'izao fahatarako izao? Sazomenanao? Ie, alefaso fa mihaino e. Tanterahanao izay lazaiko a. Alefaso fa tanterahako. Zaho ary a. Asaivo mivoaka tato anaty fiaranao aloha io olona io dia izany miditra ao. Zany eo, fa mahay mitondra fiara angamba i Alvin e. Tsy mahay aho fa mba tia hampaneny klaksona fotsiny. Eny ary, ao fa ho tanterahako izany. Dia afaka ny satroko rehefa avy eo a? Ie, afaka. Ka izao ary a, midira ianao ao dia miaraka mandeha vetivety ianareo. Mety? Ie, tena vao maika tiako azy izany. Ao ary midira aviato e. Dia mba ento mandeha vetivety izy ersolo a. Tena miala tsiny indrindra re mandrava. Iny ary izy iny. Tsy nampoizinao akory hoe sambany vao mifakahitinareo nefa dia ireny ny fomba nandraisany anao? Hoe tsy dia manaja angamba izy e. Fa hitako hoe mazava-po ilay bandikely a. Eny e, za koa aloha matsapa an'izany. Ary tsapako fa tsy dia izay olona rehetra hitany dia ataony toy ireny avokoa fa ianao tena hafa nandraisany anao a. Angamba kosa efa nilazainao na no tantarainao tamin'ny matetika ny momba dia... Izany anie hoy ianao, saika tsy voavaliko ny fanontaniana napetrany mikasika antsika. Vao maika mahajara zavatra izany e. Dia ahoana? Inona izany no azoko atao ho anareo mianaka? Afaka mandehandeha ny baipasy eny tsika? Tsy maninona ka, sady na somary taratara izay vao mody, tsy manafa efa mba laza tamin'ny mama ihany a. Fa dia ireonao ange tsy olona maromaro rehetra ry mandrava e. Ay izany e. Ireo olona makasary antsika ireo ka. Ireo tranon'ireo mpanao gazety le... Tena marina izany. Andao aingana aloha iala teto tsika fa tsy lasy ity. Ka vao maika anie manendrika antsika ry zareo e. Mandiany ianao aloha miala teto ary. Aloha izaho hiadikary fa manjary sao dia venjareo miavinavina. Dia andraso ireo mizaridaina erio aho a. Ary aza ela moa e. Non. Miala tsiny fa tsy mahazo lalana kasary azy na nadiady azy nareo raha tsy mahazo lalana avy amiko. Miangavy nareo aho mba tsy hanao aterisetra. Mila vaovao izahay. Na mila na tsy mila vaovao nareo, miresaka aloha vao maka sary. Fa tsy izao rehetra izao alaina sary daholo. Ary mampitandrina nareo aho fa raha mahita artikla mivoaka amin'ireo gazetinareo ireo dia mifankahita sika. Fa izy ireny olona saika gafy andrimamy ireny solo. Mpanao gazety ireny ry Alvinina. Ireo mpamoaka vaovao amin'ny tele sy radio dia ireny taratasy vakian'olona ireny ve? Ary mahay mihitsy se ry izy mihitsy ireny. Tena tsy misaina tokoa ry zareo a. Ary nakaizo mamalay teo aloha e. Midira tao anaty fiara fa iry aloha izy zareo. Aza hitako azy ny sarintsika mifanoroka teo iny ry mandrava. Dia asa fotsiny. Na ho azo ny aza somary lavitra kosa ka. So ihany na laki nahita ianao. Tena sarotra be ny miaraka aminareo mpanao politika ety an-dalana ety ka. Nresaky ny mpanao gazety atahorana, ny vavan'ny olona ambenana. Izany anie efa nilazako taminao fa tsy dia tsara ny rahantsika ety e. Fa isika ve nefa manao inana dia izany azy ho ianao e. Mandrava, izany tsy maninana dia hivoaka an-gazety. Fenao no mampalahelo aho. Raha fihetsika kely sy voahevitra ataoko kosa aloha no animbanao dia tsy mety izany. Tiako ary satroka ianao mba ho tody amin'io tanjona tratrarinao io. Andao ary ala teto tsika. Sady efa ety manatona ty ihany koa izy roalahy. Midira atao farina ireo mama dia andao sika hiala eto sao mbola miverina indray ireny olona ireny ka. Ndao ary re. Indra anie ty zanako mamy ty e. Rehefa lehibe azy zao ka ekeny namany mamy io dia izaho no mpiaro azy. Ary raha vao misy toy ireny dia avy dia. Okey. Ampanenao ary aloha klaksonne. Enao? Tsara ka. Afaka amin'izay izany ny satroko Alvin no? Ie, tena afaka. Tsy voasazy intsony ianao. Fa ity ary aloha misy zavatra nentiko ho an'ny Alvin.
Oay, tena tsara be. Mandrava, zavatra lafo vidy be toy iny ve dia Tsy mbola lafo noho izao fandraisany azy zao iny e. Telefona ngeza be. Hitan'ny Alvina nge jereo tsara Sady misy film. dia afaka anaovan'ny Alvina jeu koa ty. Dia tsy mikitikitika an'ilay jeun'olona ao ambadika atsony azy zany ry mama ô. ie, fa adaina tsara so dia tsy mbaina. Mandeha makany aminay Alvina raha pitsy atoandro dia misakafoany dia ampianarin'ny solony fanaovana azy. Mazoto Alvina? Raha vela mamanay. Tena sarotra be zany ry Mandrava, mariny. Zao Rozy tokony ho atoronao anay ny toeram-pianarana dia ho alainay ihany izy efa miraba dia avy eo ateriny. Marina tsy... Sa matahotra ve ianao songalanay Alvina? Io ndray solo. Ka marina kosa anie zany Rozy Miran'ny bebe tika dia mandeha any ary mama ka. Tsy miteny aminy an'izany fa bedy. Dia atao hoe ahoana zany? Atao hoe alain'ny mama misakafo any ampiasana ny mama. Eny ary, dia alainy soloany ahy zany Okey, alako ilay. Hitan'ny mama, valiko amin'izay ilay fanontanian'ny mama alina. Ilay tsy haiko iny. Matiko ianao raha miteniteny foana eo Asa be desina kosa izy lazao ry Alvina. Osy mantsy ahy tamin'ny mama hoe iza ny tian'ny mama zany. Dadany Alvina ve sa zany namamamy zany? Ie, dia ahoana hono? Dia hoy izy hoe tsy haiko ny mamaly azy. Dia hoy indray izy hoe ray Alvina ary dia iza ny tian'ny Alvina. Dia namaly koa za hoe tsy haiko satria samy mbola tsy nisy hitako. Tena fabaraka n'ity Alvina ity marina. Eny ary dia toy izy mifanarovanse Alvina. Dia zao satria efa hitako ianao namamamy. Na dia nahasaza azy ianao dia mitanterahanao aloha ny sazinao. Ary jereo fa mbola nomenao kilalao tsara be koa i Alvina. Sady tsotra ianao no afaka misangy amin'ny Alvina. Dia iteny amin'ny mama hoe raha tsy mahavita toy izao ry mama zany lazay mama fa dadany Alvina zany dia tsy tiako. Fa izy ny tiako ty namany mama ty zany ny tiako Bravo Alvina. Sady matoa ane mama miresaka azy foana amin'ireny sika sy mama alohany atsoa ireny dia tiany mama koa ne izy sa tsy zany ry mama? Tena menatra nareo roalahy marina. Le Alvina akaiky ty mangala-baraka ny mama. Ka sa mama ary ve zany milaza fa tsy tiany mama izy io? Eny anaka, matoa sika miaraka aminy dia sady tiaka Alvina keliko no... Tiany mama koa izy io? Tsy masika sady tsy mitezitra ny mama ve nefa Alvina? Hitako fa malahelo azy mama rehefa tsy mahita azy. Za koa zao rehefa tsy mianatra dia ho any amin'ny zareo dia any aho miandry amin'ny mama. Tena tsy nisy mipika izay nambaranao tamiko mikasika n'ity Alvina kely ity Rozy dia izy mihitsy izay rainy ka namela irery azy taminao sady nanary azy. Azonao an-tsaina ve fa tsy nifoko irery ihany ny babonao ry Mandrava fa ny fonjanako ihany koa? Tsapako izany ravako. Matokisa nefa ianareo mianaka fa izaho arinareo ianareo toko. Eny faniriana daholo izany ny tika fa Andriamanitra no mahalala an'izay atao. Ny tena ivavahako dia mba tsy ho zahay mianaka ihany no babonao fa ireo rehetra mahatsapa fa azo anteherana sitokisana ianao. Sefo Ahoana izay madame? Mba alefaso kely aty amiko ange Rozy? Eny ary madame. Ono ary Eliane? Ahoana Sefo? Nakaizy Rozy fa misy ilainy madame azy. Fa angamo tsy niasa alina izy no tsy hitako ao amin'ny efitranony. Natory maraina tao ihany izy Sefo fa mbola nisy dia kely nalehany vetivety. Ka efa milaza aminareo kosa anie fa raha misy dia ataonareo toy izany dia tokony milaza amiko ianareo. Ka tsy dia ho elana izy Sefo efa ho avy izy angambo izay. Miandry azy ary aho fa teneno izy raha vao tonga. Eny tompoko. Aleo aloha lasa tsara any Sefo dia antsoko ainga ny kaly iny saotra hatreo ny afenina. Izay fa lasa. Aleo antsoko amin'izay. Allo?
Fa mbola aiza foana dry e. Efa miresaka tao amin'ny Fleurisy ato aho. Ka miakarangana aty fa ilainy madama hono. Avy dia mijirany amin'ny efitrano ndry fa ho avy any aho zao. Ary tena misy zavatra feno reto ankizy reto amiko mihitsy a. Mazava izao ny zao fa izao vao tonga rozy. Aleo avy dia za mihitsy niditra mialoha ao. Ao aho miandry azy. Fa ahoana ky? Mitady andry hono madama. Dia nitady andry teo ihany koa sefa. Andaholo ho any amin'ny efitrano ndry dia ihany miresaka e. Fa efa ela be angaro ny tadiavany ahy teo. Voalasa izy dia iny any Antsoandry iny ka. Dia ahoana hoy indry? Nolazaiko fa mbola lasa nisy dia nataondry kely vetivety any ivelany any. Tsara izany. Aiza ry aloha ny akanjo fanaovako isy loko haingana fa sotra hatreto hoe zao aho vao misolo. Za koa tena variana nresaka tamin'ny kala ratsy ireo tao an-dakozia taoko. Fa zao nanome vola izy mba ho tambiny fanampinareo ahy dia tiany indry 50,000 iny a. Efa nomeko izy 3 miravavy. Milay kosa izany ko. Zao vao voaporofo fa misy olona miaraka amin'ny rozy zany. Dia miray hevitra amin'ny daholo ny ankizy. Ary manafina ihany koa. Efa somary namamaina ihany zany tatoato. Aleo aloha arahako moramoreny halalako hoe izy ilay olona. Ary tena mafy mihitsy reto ankizy reto a. Ndao amin'izay fa sotra hatreto sika. Aza manao tara-peditsony moa manaraka fa traingo eo ny sika e. Sady izy nilaza tamiko fa hidina kely anambositra hono raha pitso. Aleo ary avy dia ho any amin'ny sefa. Eny e, mandeha anary. Mitady ahoana ianao sefa? Mipetraha mihitsy aloha anao fa resaka kely indray sika. Eny ary sefa. Tsy hamerina ilay fanontaniana napetrako taminao taloha intsony aho amin'ity anao ohatrany somary miovaova ity a. Ka efa mba niezaka ihany anie aho sefa hoe sa ve mbola... Antsio maraina izao dia nitady anao madama. Nefa tsy teo anao sa tsy marina izany? Teo ihany aho sefa mbola nisy dia kely nataoko. Efa nilaza izany tamiko tokoa Eliana saingy sa milaza amiko ve izany ianao fa marina izany? Eny sefa, marina izany fa tsy misy laingako. Ny mampalahelo aminao Rozy a, dia izaho tokony hanampy anao sy aro anao indray ity no hanafenanao. Maninona kay no manao an'izany amiko? Sefa tsy misy zavatra fiainako aminao izany. Tena marina e. Indray ary fa tsy hanery anao aho. Nefa tsarovo fa amin'ny fotoana farany amin'izay hahatratrarana anao. Raha marina ny ahiako dia tsy maintsy antso sy ilan'ny fanampiako ihany ianao. Dia inona no avaliko anao amin'izany? Madokisa ianao sefa marina daholo izay voalazako taminao teo. Eny ary, tsy maninona fa mandehana aloha fa ilainy madama ianao. Eny ary sefa. Tena mampalahelo ahy ity zazavavy ity. Inona reny dia mahatonga azy tsy ilazany marina amiko e? Mbola ho hita eo ihany ny toyiny. Fa ny azoko antoka aloha dia ny fisian'ny olona miaraka aminy. Ary mahafantatra izany daholo ireo ankizy ato matoa nisy izany volany menandry zareo izany. Alo, manahoana mandrava? Manahoana Rose? Efa ny an-trano anga ianao? Ie, eto ambony fandriana mampianatra ny Alvin. Ka tsy mandrebireby anareo mianaka ve raha mba miresaka kely tsika e? Tsy maninona ka. Fa izy zany ry mama. Tonton. Ka za koa mba te resaka aminy. Fa izy zany mitabatabo zany e. Ka i Alvin koa nene te resaka aminao e. Omeo vetivety ary aloha izy e. Allô, manao tonton? Bonjour mon grand, inona vavansy? Mianatra eto zahay sy mama dia masika be izy fa tsy mahay hono za dia tsy mahazo makany amin'ny tonton tsony. Ay, mianara tsara ary aloha e. Dia rehefa malalaka asaiko tena isondray dia mandeha makaty an-trano a. Za nge tonton mahay be ny moyennako zao 15/20. Bravo i Alvin, mahay kosa zany kaiko. Zany mantsy anie, sy tiako mihitsy ny mamy io mbola lazainy fa hoe tsy mahay hono za. Ay,
ataovambolimbolo kokoa dia omeko zavatra tsara be indray manaraka e. Ie, fa maninona kany tsy raha-pitso amin'ny makany. Mbola misy asa mainka ataony tonton dia tsy afaka makatilo hoe alvinina e. Eny ary, io ary mama. Veresaka? Zao Rozy a, iainga raha-pitso any ambotra aloha zay dia sabotsy miverina araka efa nilazako anao a. Tsy ela be ve zany? Ka hitanao ihany fa amin'io fidinako an'io zao no ananganana ny comité de soutien moa amin'io ihany koa no anaovana ny fanambarana ny fomba ofisialy ny filatrahako e. Eny ary, dia mitondra mbavaka anao izay mianaka. Fa misy vola ho alefako amin'ny 1 vola ho argent de poste-nareo mianaka any dia masotoa miasa a. Misotra betsaka dia tongava soa ianao mba mifiampitso ihany moa na dia izany azy. Eny ary, izay ary fa mandra-piaona nareo mianaka. Veloma amin'ny alvininao e. Zany io ny veloma lahy. Merci tonton, de bonne nuit. Merci dia bonne nuit ihany koa nareo mianaka. Mandra-piaona misolo dia tsara mandry ihany koa ianao. Fa hono ary mama. Avy indray ianao zay a. Fa maninona kany tsy mahazo matory aty amintsika tonton e. Bediny taty izy dia tsy mbola mahazo matory aty amintsika fa amin'ny manaraka dia tsika mandeha any aminy. Sady mahafinaritra be ny any amin'ny zareo ry mama e. Dia raha any ve sika no mipetraka dia tamana any lahy? Tena tamana ako. Satroko aza mandeha any amin'ny zareo foana. Fa betsaka olona miditra amin'ny zareo a dia miresaka zany hoe politika zany hono. Ka zany aneno asany mpanao politika izy. Ay ve. Aleo matory amin'izay fa raha-pitso indray ka. Mandeha any ara-pirinina ka e dia vonoa jiro. Dia mifoha maraina ny zanako sao tara. Bonne nuit ary mama. Bonne nuit koa Alvine. Rakizya, avinga ianareo e? Fa inona no hitan'ny sefony miantso? Eno a? Vakio ngety e? Ao e amakiko azy. Amin'izao akatoky ny fifidianana izao dia samy manao ezaka araka an'izay fomba fantany fa ahalany azy ireo kandidaty tsirairay avy. Ao ny manao ny famiriana mpanao gazety, ao ny manao fionana ara-panatanjahantena, ao ihany koa ny mikarakara fiaraha-misakafo. Fa ny kandida sasany kosa ohatra mandrava dia ny miresaka amin'ireo olon-tsotra eny an-dalana no nataony. Anisan'ireo andriambavilanitra Antananarivo. Niezaka nanantona iresaka taminy izahay nefa tsy nahazo azy satria dia niara-nandositra anay izy ilay zazavavy anankiray izay niresaka taminy tety amin'ny zaridainan'ny komuna. Fotoana fotaoriana io nantsirandry zareo ny mpanao gazety io anefa dia tonga ny mpiara-masy aminy sady mpiambina azy ihany koa. Nandrahoana anay miaraka amina zazakely tokony 12 taona tao anaty fiara. Izay vao marina fa zanaka an'ilay zazavavy niresaka taminy. Izany ve no olona fidiana senateur? Mendrika antsika ve izany? Ohatray, fananiny aovinjeo ry Eliana fa torany Rozy. Rozy a? Malaky ianao tonga dia fananina indray re izy ty sefo e. Ao aloha ampandrio etsy ambony fandriana etsy izy. Angany ianao. Dia akatony ny varavarana sao mandalo madama. Io fa mahatsiaro tena kely izy. Rozy a? Rozy, fa maninona ianao? Fananinina teo sefa. Makaina tsara aloha ianao fa mbola reraka be. Tsy maninona tsony ka aiza ilay gazety teo? Tikia, tena Rozy tsy mandrava mihitsy ty voalaza ato anaty gazety ty. Matoa manaitra azy io lahatsoratra io. Mino aho fa tena titovolahy ty mihitsy no miaraka amin'ny Rozy a. Isaky ny mahita na maheno resaka mitiasitra azy mantsy izy dia misy foana ny fisehon-javatra toy izao. Na inona iseho dia tsy maintsy resaka aminy aho rehefa avy eo. Nanahoana ianao izay Rozy? Efa mba azoazo? Eny sefo, efa tsy dia manatsony aho. Eliana, raha tsy artiste dia avela aho mba hiresaka manokana aminy aloha. Eny ary tompoko. Zahay ary fa tena sisika na fenina. Lasa kia aloha Rozy a, rehefa avy eo indray mihoana. Misaotra kia. Miainanao ary asefo. Izao Rozy a, ndresaka fanaovako aminao eto tsy sanatria hoe enquête na zavatra hafa. Fa matoa mangataka resaka aminao manokana dia averiko aminao indray fa fitiavako anao zany.
Tsy mba tsapanao ve fa mipetraka ho tondrainao mihitsy hatramin'izay ny rahantsika ny asa tato izay? Tsampako izany sefa. Nefa dia maninona no manafinamiko ianao? Izao Rozy tsy mbola ny saina ny animbanao amin'ity asanao ity mihitsy na dia iray segondra monja aza fa ianao no mieritreritra zavatra hafa amiko. Diso izany tompoko. Tena niraisiko sahala amin'iraiko izay efa tsy nananako intsony ianao. Dia sahanao ve no manafin-javatra amin'irainao? Maninona ianao no tomany? Satria mahatsapy ianao fa marina no lazaiko taminao. Miangavy ianao azana fenana. Heriko daholo anie ny resaka ireo sealianina teo na izy ny antso anao tamin'ny telefona, ireny sika sy anao nasaina manokana hikarakara sakafon'ilay tovolahy latsaka senatery ireny ka nahatonga anao hamaky fitaovana. Ianao safotra raha vao nahita an'ilay tovolahy tao amin'ny tele, ary pirofo farany tsy azonao lavina dia io gazety vao nivakiantsika teo io. Maninona no isaky ny misy resaka mikasika io tovolahy io ny misy zavatra mahazo anao koa? Tokony tsotra amiko ianao fa raiki-pity aminy na mifankaty aminy mihitsy aza. Asa na hamaly azy ianao na tsia Rozy? Miandry sy miaino anao Sefo, fantatro fa marina daholo izay voalazanao rehetra teo, nefa tsy nilaza. Na ny marina kokoa dia nanafina an'izany taminao satria fantatro fa ny fitsipifehezana atao amin'ny hotely dia tsy ahafahako manao an'izany. Diso tompoko, ny olona azo lazaina fa klientsika, nefa tsoroko aminao fa tsy taty no nifankahita izahay fa efa tany velany. Manaiky izany ianao fitovolahy io miaraka aminao? Manaiky tompoko, nefa araka an'izay voalazako taminao teo izay ny marina. Izany hoe raha azoko tsara dia ianao no nanao fotoana tamin'ilay indray ariviny fa tsy madama mihitsy Lazao amiko ny marina Rozy. Tsy nanao fotoana taminy fa nisandoka ny anaran'ny madama ianao mba hahafahanao mahazo azy misakafo aty. Diso izany tompoko, tsy marina izany, fa tsy nampoziko mihitsy ny fisian'ilay zavatra iny. Rozy anie no anaranao nefa madame Licole no nisoratra tamin'ilay bouquet de fleur. Izany ve tsy lainga miompapa raha Rozy? Izay ny marina Sefo, tsy misy lainga izany na dia iray aza. Izao Rozy omeko 2 andro ianao hanamarinanao izany rehetra izany amiko. Tsoriko aminao fa manomboka miayay anao madama ary hampiakatra anao eo amin'ny flankevy mpifehezana na ny conseil de discipline, ary aza iverinao fetra farany izany teniko aminao izany. Fiandaniako aminao aza, ary raha vao porofinao ireo rehetra voalazanao ireo dia vonina hiaro anao enatrehan'ny madama. Raha tsy izany kosa dia malahelo ana dia nisaraka aminao satria izay iray na aho na ianao no tsy maintsy voaroaka hiala ato. Ka anjaranao no mandinika Rozy. Maneno ny telefônina mamy. Tonton ty miantso amin'ny mamy ty. Allô? Manao ny tonton? Mon grand, salut toi. Mitomany mamanay. Fa maninona hono mitomany izy Arvininy? Tsy haiko fa avy any ampiasanany any izy dia angamba bediny tsy haiko. Omeo ahy ary aloha izy Eny ary. Tia mama. Dia fa fao tsara aloha ny ranomason'ny mama. Ao fa fako amin'ity misarako ity. Allô? Manahoana Rozy? Fa maninona ianao? Manahoana ianao? Tsy misy inona izany fa Alvina koa no be filaza aminao eo. Tsy toy ny feonao mahazaza tokoa anie izany feonao izany. Lazao amiko fa misy inona Efa tonga any Ambositra angaha ianao? Somary mbola nidanana toteo Antsirabe fa mbola nisy asa kely nataoko Rozy Mihaino anao fa nisy olana vita ny ampiasananao tany sa ahoana? Tsy hoe misy olana fa tara tamin'ny maraina le avy any aminao iny dia somary voateny. Dia misy olana amin'ny asa ve? Tsy misy ka. Ohatra lasa malaina anareo mianaka izany aho Tsy maninona re izay fa aza mieritreritra ianao ataovy tsara ny asa. Omeo ahy aloha Alvinina Tonton? Tambatambazona tsara mamy Alvinina dia safosafoana izy atory dia bonne nuit Alvinina. Bonne nuit koa tonton. Izay ary fa bonne nuit ianao. Dia matoremy izay ary moa
lasa mampalahelo le zaza. Tsara mandry ary. Ohatrany malaheloelo anie ianao zany Ramose. Tena misy zavatra fenindrozy amiko mihitsy le Sisolo. Mety voateny tamin'ilay fahatarano maly iny angamba? Tsy haiko fa tsy mety milaza ny marina izy. Mino fa mety ho izay mihitsy angamba na nisy olana indray teo amin'izy ny reniny. Moramora ihany se miditra amin'ity tanàna ny Kansy ity a. Ary ohatrany be olona anie eto zany e. Ka tafiditra amin'ny komina ny Laka izy ity ary anisan'ireo fokontany be ponina indrindra ato amin'ity komina ity. Janony kely aloha e. Ao ary. Manahoana ianareo? Manahoana fa misy inona eto no maromaro olona be toy izao e? Misy mariazy ao dia izany no mahabe olona toy izao ka. Mbola miakina amin'ny diosesina Ambositra moa ny fiangonana eto aminareo? Eny to. Fiangonana katolika izany ity a? Misy tokantrano 520 zareo no natao mariazy androany. Zany a? Dia mopera firy manao an'izany mariazy be tabe izany? Mopera directeur ihany ka. Dia ohatrinona izany izao ny mofo gasy misy kafe ve? 20 mofo Ramose dia 200 ny kafe. Mahery ny kafe a? Tena mahery be io Ramose. Ao ary ome mofo gasy anankiroa aloha dia asiana kafe anankiray e. Ary tombontangorona be ho aho le ankizy eto aminareo sa inona no mety ho antony izao? Maheno feonao izy dia te hitanao ka. Tsy anao ve moa le mpanao tantara sy mpiteny ao amin'ilay radio iny? Ay moa, mety mitovy angamba fa tsy zaho iny ka. Mety ilay rahalahako miasa amin'ilay radio Fiolomania angamba izany. Ilay milalao an'ilay tantara hoe fanjava. Zahay mihitsy malaza be aty aminay nge ny tantara iny Ramose. Dia maheno ny feonao ry zareo dia izay mahatonga azy mitangorona eo. Eny e, mifanakaiky ihany moa ny anarana hoe mandrava sy fandrava. Ka tsy dia maninona angamba raha ohatra mety etan'izay izy io. Sany io, fa tsy Ramose ve izany ilay hitanay tamin'ny gazety sy heninay tamin'ny radio hoe hilatsaka ho fidiana? Za tokoa iny fa mbola tsy afaka miresaka petsaka aloha tsika izao e. Mba mbola tsy fotoanany. Avy ary aloha hinana mofo gasy daholo e. Io, dia mba ame mofo gasy 90 ary dia hozarana amin'ireo ankizy ireo. Dina tany aloha le Tsirisolo hinana mofo a? Ho avy Ramose a. Ataovy mofo gasy koa dia asio kafe iray ary mahafinaritra anie ety aminareo izany a. Ka mba efa miakatra kosa nge vokatra Ramose dia mba miara-paly amin'ny zareo mpanao mariazy izay. Tsara izany ka. Eny ary fa dia ametraka ny veloma mandra-peona aloha e. Amin'ny manaraka indray izay miaona a. Dia misaotra betsaka ny Ramose mandrava dia tonga avasoa amin'ny tanjona iriny e. Eny ary fa raha vao tonga ny fotoana dia tsy adino koa ny mitsidika voalohany anareo ity kianja. Veloma e! Ramose a? Ahoana Solo? Vaky eo anie ty amin'ny gazety ty e. Ao ary hoe fa oviana ny voan'ity gazety ty le Tsirisolo? Tena ny ampitson'ilay sika niaraka tamin'izy mianaka ty Ramose a. Marina izany. Ary izao voazoko nampitomany an-Rozy. Mety nahita nyity tany ampiasana tokoa ngambany izy a? Kanefa ve dia isy hamarika fa izy mianaka io? Ka na tsy izy mianaka azy anefa na ny fahitan'ny fanaratsiana eo anatin'ny gazety fotsiny dia efa ampiara-palahelo azy. Tsaroko mantsy ilay teniny tamiko hoe zakako ary tsy tiako raha ny avy amiko no entina andotoana sy hanaratsiana anao. Nefa dia io izy fa mivoaka Solo. Tena mba tsy mety kosa izao Ramose a. Ny aza adino sery Solo a. Tous les moyens dia miezaka ny adverseranao hanambotsana anao sy handraraka anao arak'izay azony ataony. Eny fa na dia ny fiainanao manokana aza dia mety hidiran-dralahy mihitsy a. Dia ahoana ty? Ka tsy azontsika sakana intsony ty e, satria efa voasoratra. Miezaka mandravona izay mbola ho avy ny tsy maintsy ataontsika. Za aloha teny aminao ihany hoe nefa mety tsy ho sitraka ao izany. Maninona raha janona mihitsy aloha ny fiarahana amin'ity Rozy ity e. Efa nivakiany zalahy io e. Ka raha ny mihemitra amin'io tsika dia vao mainka ho heverin-dralahy fa matahotra azy. Aza taito sery Solo a. Fa tsy mbola pahafiry mafy faneretantsika io. Matokise aho. Dia lasa resabe teto Ambositra mihitsy ilay lahatsoratra ny gazety. Jilahamboto ny sasany, manety voninahitra ho ny hafa, dia samy manana an'izay filazany ny olona.
hafaliana moa izany ho an'ireo mpifaninana taminy. Tsy vitsy koa nefa nakaherany mandrava ka nandefa SMS ho azy tamin'ny telefôniny sy niderasy tamin'izy niditra tamin'ny radio tsy miankina iray tao Ambositra. Betsaka no nitsikera azy tamin'izany. Tsy niahatra nefa izy fa nambarany fotsiny hoe tovolahy mbola tsy manambady izy ka hatsoany ve ny tia mandritry ny fotoana anomanana ny fahampielezan-kevitra. Ny antsoan'ny Rozy izy talohan'ny nidirany nanao famelabelara-kevitra tao amin'ilay radio. Tsy nanana havaly Rozy fa ny ranomasony sisaheny tao anaty antso telefônina tamin'ny feo malefaka voton-dranomaso hoe ny tompo aneo ombanao. Say ary tsy niemotra tamin'izay efa nokendrena nefa mandrava. Tozary hery lehibe ho azy indray aza io afatra fohina lefan'ny olon-tiany io. Tsy maintsy miaro ny voninahitra sy ny fitiavan'ny Rozy ahy ary solo. Zaho ariny ary izy toko. Dia nitodi-doana monjy any Antananarivo indray izay rehefa niampitson'io. Tonga ireo namany mandrava nao ny tomban'ny fampelezan-keviny. Nikarakara alim-pandizana miavaka teny amin'ny hôtely Paon d'Or ny antoko misy anay. Mba tsy hampidina ny voninahitra mandrava satria nitondra namana navady daholo ireo kandida namany sady fanomezana tsodrano azy ireo alohan'ny hiatrena ny fampelezan-kevitra io, dia nihera tamiko izy raha mety nitondrany an'i Rozy amin'io alim-pandizana miavaka io. Solo marina rehefa mbola tsy vadiko Rozy nefa olo tiako izy. Efa niaritra ny mampitamiko ary niaretako ny mampiany koa. Mihera misiara mety azoko entina amin'ny fotoana io ve izy? Eny, marina izany Ramose nefa ny voninahitra ho ndray andro, baraka ndray andro. Matahatra ve sy fa sao tsy ahay andry izy na tsy araka ny fitafy amin'ny hoan'io anty izany mihitsy ka. Efa izy no nahatonga ireny zava-nisy ireny dia mbola hisy hafa indray ve? Ka araka ny hevitra sy ve izany dia ho ajanona izy fa hividy voninkazo ny alina satria fantatro tsy tsara fa tsy misy akotrany raha ny amiko. Dia ao anakora ohatra ka takatra ireo mpanao gazety nefa vehivavy hafa indray no netiko teny izay mbola tsira amin'izay mety ho toetrany farany raha fantatro Rozy fa namonjy io alim-pandizana io ka nisy olona mpanaraka tamiko dia ahoana no mety anjo azy izy? Dia tsy haiko intsony indray ny amin'izay Ramose. Izany ve sisa ilay antony hoe solo mpanolontsaina ahy na nitolo-kevitra nefa mbola olana anankiray no atetsika dia hay izany raha sitraka Andriamanitra ka tsika no lany solo. Eny, sarotra ny safidinao Ramose. Fa tena tsitrak'izay izany raha ohatra ka Rozy no sampitiako entiny eny. Ka tsy tiako ny ampilavanao fanondrony Ramose Marina ny anse ary tsy laviko solo satria fitiavan'izay ahy izany. Nefa izao ny fanontaniako amisiary. Maninona kay ny olona raha tafotoana ka saika ny anjera no mitodika sy mijery ny tany nahatafotoana azy io sa saika nampianjera azy? Dia hatsoan'ireo Taolo razantsika ihany koa ary ve izany no hoe ny tanin'ny alavoana hono no tsy maintsy jerenana? Raha heverina fa i Rozy sy ny fitiavako azy no nalavo ahy dia tiako raha izy ihany koa ny herenako solo. Ramose manaky anao ary marina ny voalazanao rehetra. Matoko isy ianao fa anampy anao hatramin'ny farany Izany aneny mba hiriko ansery solo aza manaiky ho resin'ny olana izany raha misy olana na fahavalo mitady hanapika ansi dia atreo avy eo anoloana izy fa aza mitosirana resy raha vao mandositra. Ahoana tsara hoe mampalahelo aky izy nefa tsy hitako izay atao. Tena matahotra ka efa nazava tamin'ny sefy daholo ny zavatra rehetra ka iny indray no mbola atahorandry. Efa nilaza ary izy fa anampy andry raha misy ny landry azy na fotoana ivoandry ka tsy zanany fa inona nefa maninona ka raha lazaina dia hita eo izay atao. Tena sarotra be, tena sarotra Rozy raha mbola raisindry ohatry ny ray tampo amindry ihany dia lazao fa vonina ny anampy andry ty ary vakio. Fa inona nefa ty fanasana monjy alim-pandizana enta ty ary hoe ka inona mampatahotra andry amin'ity? Aizindry no ahita fotoana sarobidy ohatr'izany ka tsy vitako marina
na ny akanjo entina amin'izany, ny volo, ny fikarakarana ny vatako rehetra. Alim-pandizana mihaja be aneky io fa tsy balingolava akory. Fa raha mahita hevitra nampianandria amin'izany Paolasandria izany ve nefa izay dia vonina hamonjy an'io ndry? Ny asa adinondria fa raha tsy maintsy hitondra namana daholo ireo namany, nifindry tsy handeha dia tsy maintsy hitady hafa hiaraka aminy izy. Dia ahoana nefa no avy tadika an'izany? Izao Rosy hiresaka amin'ny Fleuris Boutique dia tenenina koa vola tianao amin'ny coiffure. Izy namboatra ny volondrisy sy anao ny makiazy rehetra. Dia tenenina koa izy hanome ireo akanjo lamaody amidiny ao aloha anaovandry amin'io alina io dia toy izay koa ny kiraro, ny poketra, ny peratra sy ny firavaka. Mikahatra amin'izany anie sika raha tratra. Marina, tena risika be izany. Rosy tsy mba endrimy fa ilay fomba fiteny frantsay hoe ce qui risque gagne. Tsy misy atahorandry izany mila tonga alohany amin'ny sivy fotsiny ndry dia izay. Anaiky an'izany ve hoy indry sefo? Ka izy ane toa hoe aka congé hony oviana moa ilay daty ato amin'ny Somahal. Tena mety io satria mbola tsy tonga izy amin'io. Tsy misy atahorandry izany ho io alaminy fotsiny saindry fa izay ny manao ny calcul rehetra. Fotoana tsara moahana andry amin'ny ahatsara andry io Rosy ary tsy mba Rosy tsotsotra no iseho amin'io alina io fa tena Rosy mavokely Mateo ty. Sy mamerivery mihitsy ohatran'ny ngasenateur mandritry ny alina. Eny ary matoky anareo tsy misy manary amin'ny sarotra izany akia. Niezaka nanampy daholo tokoa ireo namako rehetra tao am-piasana. Nanomboka tamin'ny 5 no namboarina ny volo rehefa avy nandro tsara. Izany fiarahanay amin'ny rahavavy aby niara-gaiky nampiasan'ireo entam-barotra sarobidin'ny hôtely. Ny sasany manao ny asa fanaonay, ny sasany mitsikilo so miditra tampoka madama, ny sasany mibikabika fotsiny. Teo ny natsapako fa tena nifankatia tokoa izahay. Tsy manaiky hono zareo raha tsy izany manjay indrindra amin'ireo andriambavilanitra tonga any. Fa alery mandrava raha vao nilazaiko fa afaka. Nipaikany tamin'ny 9 ora sasany alina. Nizay ny fiarany mandrava nentin'ny solo tonga aka. Navoakany zareo moramora avy any ambadika ary indre izy rehetra nahofahofa tanana sady nankahery Izay, ao tsara izao. Bonne chance aky Sandra. Zafoana ngasy ilay olo tiako izay marina. Lanonana nefa ty efa hanomboka. Amin'ny 7 latsaka anie izao Ramse. Izay hitako seka niobra hevitra tamin'ny fotoana farany izy. Ka maninona raha antsoina ny soferanao Efa raha nizaha izany ave tsy efa niantso fotsy ono. So dia ry tovavy toa anjely kely midiny ry izany olona andrasanao izany Rosy, tena eny izy irsia. Tsy naposiko avelao aloha amonjy azy mivitrivitra sia. Malaky ary fa tena sahirana mijery ny sekoa izy izany Rosy, tena mety aminao ve mandrava izao fomba fitafiko izao? Tena tiako tena anjelikely toy izao ianao. Mandrava, heveriko fa didy tsy maintsy raisiko ireny lahatsoratra an-gazety ireny izay noararaotiny hafa fa anjotonanao sy analana barakanao. Ankehitriny raha avako raisiko adidiny mamerina an'izany voninahitra izany manomboka izao alina izao ka mandra-pahavitany fifidianana anao. Sotranao raha avako. Mandrava. Eny raha avako. Ho anao ary fitiavako anao no nanaovako an'izao. Tsy adinoko ilay fiteny hoe ny tany nahalavona hono no tsy maintsy hirinana raha avako. Andao ary fa efa hanomboka ny lanonany. Fanakay zary mandrava teo. Za koa moa variana nandeha tamin'ilay nanany teoko. Ohatran'ny telefona izy Angamba lasa somary nivoaka kely.
Andraso eo jereko vetivety. Ary tsy izy ve io miresaka amina vehivavy etsy amin'ny maizimaizina io? Tena izy io. Dia rehefa tena mitazona azy mihitsy mandrava. Dia izao sahady ve? Tena tsy mampino izao. Aiza koa azy io e? Dia andeha andositra ao any anaty fiara dia ampanatitra ny sona. Singa koa be ny masiny. Ny tady ahy izao dia sy nahita. Lasa vetivety aloha madama. Ao fa alefako amin'ny email ny numéro de compte dia ambala faso amin'ny alatsinainy zay fa miala tsindrina aloha. Rozy fa ho aiza ianao e? Rozy! Tena tsy tiako ny ataonao. Dia ody pe tsara velatsia ianao e. Jilamboty mi. Aza miteny mahakoatran'izany Rozy. Feny olona ne tsy inona koa ne ny olona iny fa hanampy ahy amin'ny fond de propagande fotsiny iny e. Mangina e. Tena tsy vanina ianao. Fandainga. Za fotsiny no mitonatona ty amin'ny andro alina. Dia tsy mba fantatrao moa fa tiavako anao nanaovako an'izao. Tsy mitombo izany Rozy. Mandrava. Eny e. Tena zao avao miny fa tsy anjarako ianao. Mifona aminao avelao andeha ody. Antsoy solo aka. Tsy marina izany e. Tsy marina mihitsy izany voalazanao izany Rozy. Matoa napaka ny solo anao dia ianao rery ny tiako. Azoko nataony tsy nilaza taminao raha ty hanao dita ty ahy. Saingy tsy fombako izany Rozy. Ianao dia ianao rery ihany ravako. Ianao no tiako. Manina no mitady tsy hatoky ahy ianao? Ka tsy tiako tsinona ny ataonao. Tiako loatra ne ianao no mandrava e. Fantatro izany e. Raha tena ty ahy ary ianao dia matoka isa. Tsy andainga na mitaka anao izany itiavoko ia. Oroy ary raha marina izany. Ao ary. Andao ary sika hiaraka mandeha aloha dia aterina mody amin'izay a. Efa nisy efitrano manitra toristika ny ao e. Ndao ary e. Tsy miandry alina loatra sika no mamonjy fatoriana fa tsy maintsy miezaka mivozona maraina. Zao ary mandrindra mandeha tsika dia milaza amin'ireo namako dia mamonjy fatoriana tsika. Way, efa misy maraina marina. Allo? Iny kia? Iny aho zao? Tena raiky tory aho marina. Ekosite. Zay vao tratra fa ela. Aleo asiako soratra kely eto ambony latabatra eto amin'izay mba taitra izy rehefa tsy mahita rehefa mifoha. Miala tiny fa tsy afaka mandefitra intsony amin'izao zava-misy izao a. Anio ny tsy maintsy mivoaka ny marina na dia miezaka manafinarina ireo rehetra. Eto ty ny akanjo ao anaty sakosy ao ry Rindra. Ity ary madama. Iza no nampiasa an'ity alina? Iza ho any nampiasa an'ity alina? Tsisy ilazy nareo? Eny ary hiantso polisy aho dia rehefa tsy ilazy nareo dia miala tsiny aho fa voatery atakatra ny raharaha eny amin'ny fitsarana. Ka izay ny asa alina rehetra dia voakasika amin'izao daholo. Miala tsiny madama. Sao mba azo ifanarana ihany ianao alohan'ny iantsonao polisy? Tsy mila e. Na ianao aza hitako fa tsy mahafeny olona sainao fehezina. Tsy mbola hainao ny asanao e. Na dia efa fotsy volo ato aza ianao. Marina izany madama saingy izaho tokoa ny tompony andraikitra amin'izao ka miangavy ary azo atao. Aoka mba izany no hiandrona ny rihatra. Tsy anaika an'izany saiko. Ilaza ny marina satria tsy manatsisy. Ka mbola ho avy ny anjaranao. Nefa ilaiko izay nampiasa ireto ahy e. Za tompoko nampiasa andre. Rozy. Eny sefitra izany nampiasa azy. Tena tsy napozitra marina. Mazava izay. Nefa na dia manaiky azy ianao fa nampiasa ireto dia tsy ho vitanao rery ny fampiasana an'ity e. Nalaiko tsakosoko tao amin'ny mangazay izy ireny madama. Ary nentiko tany velany dia tany nanaovako azy. Mariako aminao nefa fa matoa mbola naveriko izy ity dia tsy nikasa ny angalatra azy mihitsy aho fa nanaovako tamina fanasana alina. Nicole, fa manina ianao? Arina re tompoko mampitomany malalako e. Sao efa ho lasa dala ty rangaha ty ka ny anarako avy no tonotononao eo.
Ka tsy mazava amiko anie izao madame e. Inona reto fony izao zava-mitrango izao? Aleo dia tolona aminao ny marina monsieur le candidat sénateur. Mbola veriko aminao indray fa izaho ny Nicole, tompon'ity hôtely ity ka ity kiala raty pisoloka io. Piasa trano io, femme de chambre. Mazava aminao izany fitaka daholo ireny hitanao ireny ary mbola profon'izany dia jereo reto fitaovana reto. Entana amidy daholo reto nefa nentina namonjy boaty e. Tena tsy nabola io. Piasa trano, femme de chambre ve no asany roso? Efa manaiky ny adosondra izy madamo, mba mamindrafo aminy re. Ome fotoana farany mba hananarako azy. Azafady, tsy mila ny hiasa ato amiko fotsiny ahy e. Ny fangatahany reniny anie no mba interako azy fa zaza maditra tsy laitra mibala ny fananarana io e. Ampy izay. Zarany aza mba nahita ny anona hoan'ny tato. Andray kosa madamo. Tsy mila ny hijanona atsony ahy e. Na dia iray minitra azy. Sécurité. Esory daholo ireny akanjo eny anamindreny e. Ary esevy mandalo amin'ny comptable izy anao ny comptiny. Dia savao tsara ny entany Osta. Tena mafy loatra izany mahazo any Rose izany. Maninona moa raha miteny sy miara-miaro azy izahay? Misaotra indrindra madama. Misaotra tamin'ireo fitokisana nataona tamiko hatramin'izay. Na izany aza dia mifona aminao diso tokoa nefa safidiko izao no ny fitiavana ato amiko. Veloma kirely ihany. Velomina ireo rehetra. Ary misaotra tamin'ireo ny rahantsika tamin'ny fampandrosoana n'ity hôtelitsika ity. Aza malahelo fa tsy fanadina akory sika na dia noho ny asa trano aza noho ny onantsika sy ny fankatiavantsika. Dia efa miomandry Rose fa vao mandingana eto ny tongondry dia efa miantso ny rendry ahy. Tena tsy zakako ny mahita ny Rose. Tena mahampalahelo azy izy. Izany tokoa ve no atao hoe femme de chambre? Dia lasa moa izany Rose. Mandalova ho amin'ny comptable dia ataoko ny comptenao Sécurité. Mbola veriko aminareo fa savao izy eo ambana varana. Ny tena manontolo dia ny entany ihany koa e. Fa ho anareo sisako ireo, anatra ho anareo izao. Ary lasa mandeha vonjeo ny asanareo sy ny client e. Inona ary mampikaretina anareo eo e. Ary nakaiza ilay tovolahy teo? Efa lasa nivoaka izy tompo. Ampy azy tsara koa izay e. Tonana. Mandeha vonjeo amin'izay ho any asa ny fefo anjarako ny mitady izay hosolony. Madama. Ahoana e? Sa mitady inona koa ianao? Tsy mitady zavatra kely tompoko fa izao dia izao ihany dia mitra-pialana hiala tato amin'ity hôtely ity. Ahoana? Ampy angamba izay nanimpoko anao izay madama. Avelao aho ihany. Mahatsapa fa izaho tsy nahavoapeny asako. Ka nahatonga an'izao fisoron-javatra izao. Ray, dia efa ketrika ny maninareo mihitsy izany izao Izay filazanao azy tsy raharahiany vavonitra fa ampy izay. Aza misahirana ny anao ny compteko akory na dia kely aza fa avelao hijanona any izany. Ty andray na ny ariary azy. Andao zalahy sécurité Ilaisa manko sécurité madama mahafatra fo. Zaho savao ny entako izao dia izao. Fa izao dia izao ihany dia tsy maintsy hiala tato amin'ity hôtely ity. Fa inona ireny dikan'izao sefo ampiakariko aneny karamanao raha ilanao izany e. Tsy voahozina hiasa trano mandrakizay fa veloma ianao. Sefo Fa hoaiza ianao sa? Nametra-pialana. Fa nanino? Tsaronao moa ilay resaka nataoko taminao sika ny aona voalohany iny. Ilay hoe tsy voatery asa trano foana? Izay indrindra. Raha mbola hiasa ihany aza aleoko miara-miasa amin'ny olona toa anao. Satria maninona ianao no miteny an'izany? Ho avy tsy ela aminao ny fahafahananao an'izany ary mino an'izany ary Rose Dia raha misy izany dia hiara-miasa sika? Mazava ho azy. Dia ianao no saika mitantana fa izaho no mpampandroso sakafo foana. Dia inona no tianao atao? Tiako tsinona izany asa izany koa. Na dia izaho aza ny tompony hôtely na farafaratsy ny miara-miasa amin'ny ankizy Izany no tena toe-tsaina mendrika Rose Ary raha voatazona sy voafenao tsara izany dia androso malaky ny asanao. Dia hoaiza ianao izao? Mba hoaiza moa fa hody hamonjy ny tokantrano kely. Satria nahoana ny hoe tokantrano keliko?
Hitanao moa fa mbola tokantena ny teny e. Andao ary araka andeha taksisika dia mijery ny tranonao aloha zay vao mamonjy fidina. Tena fandaniam-bola be me zany madame. Andao fa tsy misy dikan'izany ohatra amin'ny fitiavanao ahy. Andao indray ariko. Zaho le nolazaiko hatrany am-boalohany, io sipasipa io vao voaroaka tamin'ny ahy. Zaza maditra marina e, aiza indray izao no hahita azy? Ny fiainany nefa ity ireo miomana indray hiverina hiaraka amiko any madame Nicole. Antsony ary mama, ka ho vitan'izao avy aminao ny fiainana. Atao aiza izao izaza io? Izaho kosa aloha dia efa milaza aminao ary Rose fa tsy ho vitako intsony mbola hiampoka ny Alvina ny Nicolas. Aza matahotra ary mama fa vitako ny zanako. Dia ho vitaina amin'inona? Aleo azo azy izany. Aza matahotra ianao fa ny zanako indray dia zanako foana. Tsy omeko ary tsy atakaloko an'izany izy io. Izany moa Alvina kely mama ô. Eny mama, sady zaho zao ry mama hianatra tsara koa dia rehefa lehibe dia miasa sahala ny tonton koa dia manome vola mamy. Aizy aho hoe tonton sy ny fianarana aloha natao tsara. Ary lasa masika be bebe ry mama. Be daholo sika sy mama. Ndao isika sy mama hamonjy ny efitranotsika. Ndao dia aza mitomantsono moa mamy. Ao fa hiantso ny tonton sika dia asaitsika mitady asa ho amin'ny mamy izy. Tiako foana moa mama ô. Sambatra na miasa mama na tsy miasa. Misotra izany zanako izany. Dia ahoana Ramose? Mahampalahelo be ity tantaranao ity nefa ny fampielezan-kevitra ny amiko amin'ny herinandro. Tena manahy ny toe-pahasalamanao Ramose marina. Tsy lamina mihitsy tsy ny saiko solo raha tsy mahita azy aho. Io ary dia nampanahy hatrany am-boloana. Tena nankatỳ amin'ny Rose ny lehibe. Dia inona nefa ny tokony ataoko satria raha izao no toy dia tena tsy afaka hidina hanao fampielezan-kevitra izy. Mba tsy nampoizikosa aloha hoe mpiasa trano izy. Tovovavy miasa sady tsara tarehy loatra mantsy raha ny Rose. Indrindra izy balaiko namonjy ampandrizany. Iza ny tsy talanjona tany na ny fiety na ny endriny na ny toe-batana na naiky daholo ireo nanandrava na ny fomba mpandihy ihany fomba sahala amin'ireny vehivavy mitrotrotra fahatany ireny fa milampy ihany. Dia tsy gaga raha izao no miseho an'ity lehibe ity. Allô? Ie. Izaho ihany ty ka. Va ahoana? Misy lahasoratra gazety hoe zazavavy mpiasana hôtely. Zazavavy mpiasana hôtely lehibe iray eto an-drenivohitra no miaraka tamiko. Dia ny gazety iny namoaka an'izany sy eny ary ao fa ampily aho e. Misaotra ny tsy nanome vaovao. Fa ina indray hono Ramose? Nampiantso mpanao gazety ao tsy madana tompon'ny hôtelin'ny Sandrozy. Dia nolazainy fa sandoka anarana sy asa Rose dia nivoahana. Ary nolazainy ihany koa fa olona iray latsaka ovidiana senatera no miaraka aminy dia lazainy ao anaty gazety ny anaraka. Grave be izany. Nefa na ny fampielezan-kevitra ity hanomboka amin'ny herinandro. Ny vahaolana aloha dia ny fahitana azy miaraka ihany. Dia Rose sy Alvina izany. Manahirana nefa ty soa ny trano tsika ty. Izy namoha telefôna tanteraka. Fa andao aloha andeha hivoaka vetivety any ivelany ihany tsy hijery an'izany gazety izany. Ndao ary. Soa. Ajanona hoe lesy alonso fiara. Tsy Rose sy Alvina ve letsy? Tena izy teny Ramose. Tena fanapitana farany hoany fa tataizy manaka soa. Aleo enjiako e. Rose a anjaso ahy e. Mama, i tonton iny manendrika toky iny. Andao ela fa tsy tokony mitratra eto sika e. Malaka ny zanako. Fa maninona kay mandositra sika ry mama? Rose, anjaso ahy hoe
Andao fa lavaiko anao rehefa tonga any an-trano. Malaky e! Ka mampalahelo izy mamy. Ireo mama nge. Andray taxi eto tsika. Taxi! Tsy mahay mivavao miandan-drozy tsony izay hatramin'ny alany tao amin'ny hôtely. Nahatsiaro nalahelo azy daholo izay rehetra. Indrindra taminay izany niaro anay namany ka nilazany tamin'ny madama fa nalainay tsokosoko ilay fitaovana. Mangina tsy toy ny taloha tao am-piasaina. Lasa tsy zarizary azy indraindray ny asa satria tsy teo intsony koa ilay sefo nahafinaritra sy nahay. Sefo vaovao no nitondra anay. Sefo sady masiaka ny kizikina. Isaky ny nisy fotoana kely mba nahafahanay rehetra meona dia toa Rozy foana miresaka. Tsy nisy na dia iray aza taminay folo mirahavavy ka tsy nirotra dranomasy raha vao miresaka amin'ny mba azy. Farany dia niala tsikelikely teo. Aiza nga izay? Ry manjava-dehibe, efa vonona daholo tompoko ireo mpanao gazety ka vonona ve ianao? Firy isan'izy ireo soso? Maro be tompoko, angamba eo amin'ny 700 eo. Misy olon-tsotra koa manaraka azy ireo a. Eny ary, na firy isany dia vonona e. Ampandrosoeatra mety tamin'ny izy ireo. Mazava tompoko, fa tsy maintsy isy mpanao gazety kitikitika an'ilay afera-ny Rozy a. Dia ahoana? Ny olona vonona hiaraka mivoaka tsy mahatatra mpanao gazety izany sonao. Avelao araka ny fanontaniana. Mahery zary ianao ry manjava-dehibe. Ady farany no atrehanao io. Ary ity valan-dresaka ataonao androany ity no hitondra fandresena na faharesena ho anao. Miandry an'io daholo ny olona, indrindra ireo olona hifidy anao any am-bositra. Vonina asia, ampandrosoe ary zareo. Mangatakatsika ary tompoko angina kely fa hiditra ny candidat sénateur Mandrava ny arivo. Mandrosoa ianao monsieur le candidat. Mahazo ny toerana daholo ary tompoko. Alohan'ny hanombohan'ny fotoana dia tsara ny mampahafantatra anao monsieur le candidat fa tsy saika voasolo tena atao avokoa ireo mpanao gazety avy eto an-drenivohitra na an-tsoratra na am-bava na an-tsary sy ireo televiziona misy. Tsara ihany koa ny milaza aminao fa misy mpanao gazety telo avy amin'ny reto radioparitra any am-bositra tonga eto ka omenanao ny fitenenana. Eny ato fa dia misaotra anareo mpanao gazety tompo. Tonga nanona ny antso ary arapaina manokana ihany koa nareo. Aza misalasala mametraka izay fanontaniana tianareo apetraka amiko eny. Faharoa dia misaotra anareo avy any am-bositra izay tany niaviako sady lasako raha teo koa. Eveko fa miandry izay vaovao entinareo any nivoaka any am-bositra. Ka dia midera izao fahafoza-tena anareo izao indrindra ny fotoana izay laninareo aty. Ka mba tsy halava loatra fotoana dia aleo avy hatrany dia omeko anareo fitenenana. Dia nametraka fanontaniana arak'izay fantany fa mety tokoa ireo mpanao gazety. Tao ny nahainan'ady, tao ny nahery-telo, tao ny nanevateva, indrindra ny niditra tamin'ny fiainan'ny Mandrava manokana na ilay vie privée. Hitako nivindrivina sy navesatra ihany ity lehibeko ity, nefa tafarina ihany izy no farany. Lany ny fanontaniana napetraka taminy nefa ho adin'ny ray sasany. Nitehaka ireo mpanao gazety ary nilaza fa samy mijoro amin'ny heviny ity candidat ity. Asa na mbola mety misy fanontaniana farany tompoko alohan'ny hamarana antsika azy? Mba afaka mametraka fanontaniana ve tompo? Mandrava, ilay alvinina kely zanak' Rozy io, tsy tokony hametraka fanontaniana izy sao hamoaka ny tsy ambaratevina. Avelao izy teny sola. Omenanao ny fitenenana ary tovolahy-kely a? Alvin Johnson tompo no anarako. Zanakalahy tokan'ilay Madame Rozy mpiasan'ny hôtely Laetitia. Voaroka no nitsiarana taminao. Fanontaniana tiako apetraka aminao monsieur le candidat. Rehefa olona ilatsaka amina toerana ambony taonao izao ve dia tsy maintsy manana roatra ny fahalenen'ny vehivavy, indrindra ireo tsy manana azy. Tsy voatery izany kely a. Ary raha izaho manokana aza dia tsy mbola nisaina ary tsy enetreritra izany mihitsy aho. Nandeha sy nivoaka ny gazety foana tompoko ny anaranao tato ato fa
miaraka amina vehivavy efa niteraka ianao. Heverinao ve fa mampetro voninahitra anao izany? Tia, rehefa tiako izy dia izay no zava-dehibe ary tsy misy afaka andeso amin'izany. Niaraka tamin'io Madame Rose io ianao noho ny fahatsorany sy ny hatarana. Rehefa hitanao sy azonao izay ilaina taminy dia nialanao izy. Tsy marina zany. Mbola tiako izy ary mbola vola niaraka aminy aho. Satria tompoko tsy napozinao fa mpiasa trano mpandroso sakafo tao amin'ny hôtely fivatananao izy. Dia izany no nahatonga anao nity azy. Fa rehefa nanomboka fantatrao kosa fa mpiasa trano izy dia nandao azy tanteraka ianao. Asa nefa monsieur le candidat raha mba fantatrao fa simba tamin'io asan'io izy. Voarokan'ireny niteraka azy izy satria maditra hono. Onjonjo ny samy rery sisa no mitady izay ara-pakay mianaka isan'andro. Mitady ho lavo fanoloany indray ny reny. Tsy lavo toy aza angamba tompo fa hitrosona amin'ny tany mihitsiny. Ianao nefa no anton'izany. Fanontaniana farany apetrako aminao tompo. Fantatrao izao fa mpiasa trano amina hôtely izy. Asa ambany no fijery ny sasany an'izany. Manetry voninahitra ao ny hafa. Hanenjehana anao koa nefa noho izao ianao hiatrika fifidianana izao. Betsaka nefa ireo mpiasan'ny hôtely na fantatry ity tantaran'ireny ity no miandry izao fotoana izao. Na dia mpiasan'ny hôtely aza ve ny reny dia mbola afaka manome sansa farany azy ianao satria fantatrao fa hianao loatra izy ary nahavidy izay farany sarotra indrindra teo amin'ny fiainana ho anao izany. Izay ireo fanontaniako tompo, misaotra anao. Misaotra ny Alvin Johnson mpanao gazety mahay e. Tsy misy diso ny teny sereta teo mon grand. Manatony ety sefa ifampaikatana antsika. Ary eto anaty an'ireto mpanao gazety rehetra ireto ry Alvin Johnson, zanaka lahy tokan'ilay zazavavy mpiasa tranon'ny hôtely no ilazako fa efa nity azy ary nity sy mbola nity azy manak'izay. Raisiko safidiko izany satria fahotana angamo ny mity olona mpiasa trano e. Raha sitaksery Alvin dia hita azy fa malaelo azy loatra. Marina ve? Marina izany e. Ndao ary fa miandry anao aty ambadika aty izy. Io izy mitomany miandry anao. Rose, ilay malalako. Avy ety tratrako izany abako izany. Nahoana dia mandositra ianao? Mandrara, menatra anao aho. Tsy afaka miditra kosa nareo fa eto ivelany eto ihany maka sary e. Sady fitaratra no manakana azy ireo ka azonareo alaina sary tsara. Raiso ny tanako rabako. Ary eto soroko ianao fa itianao foana mandrakizay. Sao dia mba fividianana treanao izao ry Mandrara? Tsy Rosa, vao mainka aza mpandetantsika izao. Eny ary, eto soroko ianao. Avy koa ity sery Alvin. Merci tonton. Rakiza, avinga ianareo aingana e? Jereo io amin'ny télé io. Vai, ary tao sy le latsaka senatany, toina io. Fa inona izao e? Jerenao ne madama io amin'ny télé io e? Ary toy Rose, tena tafita ihany kala raha tiny a? Vai, fa tsy Rose ve io mandeha amin'ny télé io? Io mifanoroka amin'ilay tovolahy nalaza nilatsaka ho candidat sénateur io? Tena ampoizy. Disy re anako. Mifony. Matokisa ianao raha avako fa ho fandresena be ho antsika izao safidiny antsika izao. Eny ry Mandrava, vonona hivavaka ho anao ary vonona hiara-disy hampandresanao ihany koa. Za koa ny mba nandray ny safidiko aminareo ry tonton e. Marina izany e. Tsy isika mianankirery na isolo fa ireo rehetra na fantatry ity tantarantsika telo mianaka ity dia
aneo safidy ka hifidy anao ry mandrava malalako rehefa tonga ny mpifidianana anao. Safidy iko dia ampeny ny Simon Menjanahary, ireo nanome aina ny Tantara, ny Angeline, Lalaina, Mampitony, Oscar, Odilon, Jo ary ny mpanoratra. Teo amin'ny lapiny teknika na inarafitondranay, tompona andraikitra sy mpanapitosa Simon Menjanahary.